Faly miarahaba antsika mpijery sy mpanaraka ny pejy retraretra, faly miarahaba antsika vahoaka malagasy na aty ivelany Madagasikara na any Madagasikara. Songadiniko manokana moa arahabaina ny mpino silamo retraretra, arahabaina ny rahalahy, namana, havana retraretra tsika tratran'izao volana masina zao, volana ny ramadan, mankahery antsika retraretra hanao an'izay ary miarahaba koa ireo namantsika katolika mpivavaka retraretra amin'ny miaraka eo amin'ny resaka volana karemy, tena hoe volana masina ty volana ity ary ainga anie ny vavaka ataontsika ho tonga any amin'ny tompony ary ny hetahetantsika, ny fangatahantsika ho tanteraka, ho resy ny ratsy rehetrarehetra ary hijoro amin'ny fahamarinana isika tsirairay avy. Raha miresaka ihany androany satria miala tsiny somary bebe resaka hono zahay tato ho ato, voatery tsy maintsy satria marary ny firenena, marary ny vahoaka malagasy na efa natao adidy ny hiteny de tsy maintsy miteny. Nisy fotoana ary nisafidy saiky tsy hiteny mihitsy izahay hangina fa raha ohatra mahita fitarainan'ny Malagasy, fitarainan'olona, indraindray mangataka aty aminay hoe ah tsy misakafo mihitsy izahay efa roa andro telo andro de inona moa ny azonay atao fa zay tratran'ny voatsirambin'ny tanana eo atao ihany. Na dia izany na tsy izany an, tsy vitan'izany izy io, de hoe andao handray andraikitra hiteny an, hanarina ny marary ny vahoaka malagasy. Raisinay andraikitra zany an, ary miala tsiny aminareo mpanaratsy, miala tsiny aminareo mpanenjika mpanao compte fake zay voakarama fantatray an, satria Na tokony any hisaotra anay koa ianareo an, raha tsy misy anay an, tsy nikarama ianareo. Mino zahay fa azonareo antsakany sy andavany ny karamanareo, tena mazotoa mankahery anareo aho am'zay ataonareo retraretra any, fa izahay zany an tsy maintsy miteny ny raharaham-pirenena. Voalohany resako moa isaorana daholo isika retraretra nanaraka ny pejy, ny commentaire sy ny tariny rehefa niresaka tsika teto amy resaka politique interieure ny de l'etat, amy resaka disadisa ao am- ao an-dapa, amy fanendrehana, fanesorana tsy hay intsony. Ny membre ny haut fonctionnaire de l'etat zany de samy manao zay mety aminy io, fa ny olana aminay fotsiny hoe tsika miantso zany investisseur etranger hi-investir any Madagasikara nefa ny zavatra ny image avoakantsika ny mpitondra firenena mihitsy an tsy matotra, tsy matotra, amateur, manana amateurisme, ny ady ao anatiny an tsy voafehy, ny disadisa ao anatin'ny firenena ao amin'ny fitondrana tsy voafehy. Ny izay nanantenana hoe interim sa transition, ny maha interim sy ny maha transition tsy hanao tsy atao ka kinanjo androany an, faly daholo isika indrindra isika ianareo mpitehaka ny fi- fitondrana, faly daholo fa tonga any Russie. Président Mickaël, colonel Mickaël, nahazo tapis rouge, faly daholo ny olona amle tapis rouge, mino aho fa le tapis rouge an, hanova zavatra ho an'ny firenena malagasy, raha izany populisme zany no hitondrantsika anazy, satria any manko itondranareo anle izy. Le resaka populisme. Tapis rouge, ny tômôbila nitondra azy, beau couple. Tsika moa efa tamin'ny fitondrana teo aloha de beau couple foana de rehefa avy eo nareo ihany no manakiana amin'ny farany. De androany an, miverina ihany zany toe-tsaina zany, miverina. Ny mampalahelo anay amle izy an, ny olona mba nieritreretina hoe nianatra, nahita fianarana, ny tokony handraindray ny firenena, izy no mamoaka mamoaka zany hevitra zany. De izahay bado lahy ty aleonay ndray miteny hoe aa tsy izay kosa le fanovana ny tadiavinay le fanabadoana e, fa te hitondra avoavo ny fomba fisainan'ny malagasy izay taloha tena ni-consideren'olona ary natahorana zany hoe fisainana malagasy zay, fa androany ohatran'ny hoentinareo miraviravy amin'ny tany le izy. Raha ohatra ny tenenintsika teo hoe ny politique intérieure de l'etat tsy voafehintsika, mikorontana, efa tenenina hoe tandindinin-doza, ohatran'ny efa mia- hiafara amin'ny ady an-trano tsika raha mitohy izao ny fampidirana arme. Ny insécurité efa misy isan'andro an, mbola misy fampidirana arme. Isaorana moa ny filohan'ny andrim-panjakana ray izay niteny ny ampitson'izay aho nanao video teto hoe toa misy roplanina miditra ao Ivato à vingt et une heure cinquante tamin'ny latsinainy. Inona moa ny zavatra noentiny tao tsisy nanao communication. Tsisy mahazo maka sary ny mpiasa jereo contrôler retraretra. Rehefa nanontany an'iny zay tary amin'ny pejy a, de nanao point de presse ny conférence de presse ny rampitson'iny hoe fa maninona tsy asiana resaka ny miaramila frantsay eran'i Madagasikara niditra otrana ahoana? Tany amin'ny miaramila frantsay nandefasana an'le resaka, nefa hita misy sary retraretra hoe miaramila frantsay manao an'le aide io. Fantatra zany hoe coopération frantsay amin'i Madagasikara zay efa hatramin'izay. Tsy hoe mody atao tsy hita, efa teo foana zay efa ela. Fa maninona androany voizina zany? Fa tsy asianao resaka, tsy asianareo resaka le zavatra miditra. De rehefa Natao moa fitaovana rehetra fito- zavatra rehetra hoe karakarain'ny groupe-n'ny zalahy zany hoe ny fihaonana any amin'i Poutine any Russie tsy manakiana zay, arahaba soa arahaba tsara, ny asan'ny diplomasianareo raha diplomate no niasa, saingy fotsiny hoe mba nieritreretinareo tsara ve? Aiza ho aiza misy Madagasikara am'zao fotoana? Politiquement parlant, géographiquement parlant, géopolitiquement, aiza misy an'i Madagasikara? Efa vonona ve Madagasikara sy ny mpitondra sy ny vahoaka malagasy hoe hitodi-doha? hiady am'zany occidentaux zany, amin'ny hieritreretanareo anazy, ny re- bankintsika retraretra mbola miankina am'le swift, ny ekônômiantsika retraretra na reo karaha nenjehinareo retraretra, ny strate- ny ekônômia strategique retraretra, aiza mitodika? Europe- union europeanina eo. Ny amerikana ny ankamaroan'ny financement-tsika, raha tsy union europeana de ny amerikana. Mino sy manantena ve nareo? Rehefa ny interet an'iray amin'izany membre ny union europeana zany vao kitikitika de hangina fotsiny reo hijery. Rehefa tonga teo amin'ny fitondrany i colonel Mickael de hoe ravana daholo ny institution. De reo avy eo a miverina ihany fa aa tsy azo ravana ny institution fa sao de voan'ny con- sanction isika, sao de voan'ny sanction isika, zany foana no dradradraina, matahotra an'izany sanction zany fa tsy mahazo ravana io institution io assemblée nationale io, de niteny foana zay teto hoe mitandrema ianao colonel Mickael fa ireo olona reo ihany an. Hamadika anao rapitso. Ireo mampiditra anao an-davaka. Ny ekipany, raha mijery ny sary moa tsika na facebook ohatran'ny hoe ekipan'ny zalahy zany an nikarakara ny fihaonana tany en Russie. Nefa talohan'ny nandehananao tany an, iza amin'ny vahoaka malagasy moa mahafantatra inona ny tatitra nataon'ingahy Rainy taty amin'ny quai d'Orsay. Nihaona taty, inona ny accord tany, inona ny resaka tany, nefa chef d'institution, ny malagasy indray an manontany tena hoe inona, misy inona? Manontany an'le député be dia be zay ohatran'ny be dia be ny tsy mahafantatra fa ianareo iza, iza ianareo hampidi-kizo Madagasikara amin'ny itiavanareo azy, mandà inona ny azonareo? Tsy azoko, mba valio, mba valio zay. Sao lahy fanaovana guet-apens enao marina izy ity araka ny tenin'ny pasteur RJL zay e! Mon colonel, satria toa hihaona amin'i Macron ihany ianao rehefa avy eo. Zany Macron zany an, amin'ny fahafantaranay anazy, pervers zany, narcissique. Politika ataon'ny zalahy zany an, henjana. Sao de Sao de ampitrikizo ianao ny voalohany de ny mada- ny malagasy ny faha- faharoa, satria maninona? Tena ratsirakista ny tenako an, tena mi-defendre an'izany ideologie-n'i Ratsiraka zany zay, fa rehefa nanadihady satria mba na- mba manadihady ihany izahay a, be de be ny malagasy mbola manenjika an'izany fitondran'i Ratsiraka zany am'zao fotoana, indrindra indrindra ny tanora teraka taty aoriana zay tsy nihena zany fitondran'i Ratsiraka zany a, mbola miteny foana ary io entin'ny zalahy, hoentinareo ary indraindray manaratsy an'izany fitondrana zany hoe tamin'ny andron'i Ratsiraka nilatra vary, nilatra menaka, nilatra savony. Fa inona, iza no nampilahatra antsika an'izany? Fanontaniana mipetraka zany. Nahoana antsika tonga tany amin'izany stade zany? Iza ny safidy hitondra antsika amin'izay stade zay? Za tsy de mino loatra hoe Ratsiraka irery nandidy sy nanapaka hoe ndao tsika hiaraka amin'izany Rusiana zany an! Fa zay iantehana antehana. Mitovy am'izao situation iainantsika am'izao. Ni-manipuler-na daholo ny tanora, andao roahana ny frantsay, atao an'izao, de nataon'i Ratsiraka koa tokoa. Rehefa tsy nahomby le izy de any amy Ratsiraka rery an, tany amy Ratsiraka hatram'izao an, ny tompon'andraikitra. Ny tanora rehetra tamin'izany fotoana ve mba mijoro androany hoe izahay niady an'izany handroaka frantsay izany tamin'izany fotoana? Izahay niteny hoe andao hiaraka amin'ny rosiana tamin'izany fotoana. Be dia be ny manam-pahaizana nianatra any Moscou atao. Zao moa voizinareo androany hoe Handefa mpianatra any Russie indray, efa nisy foana zany mpianatra nianatra tany Russie zany, ajanonanareo zany resaka io resaka populisme nareo io ry zalahy, tsy any ny andrasa- ny andrasanay vahoaka aminareo, tsisy rarahianay anareo na beau couple ianareo na inona ny tomobile taingenanareo makany na inona ny roplanina taingenanareo na inona ny tapis nandehananareo, tsy misy rarahianay an'zany. Inona ny tombotsoanay vahoaka, inona ny tombotsoan'ny taranakanay avy ao aoriana amin'izany fiarahana izany? Zany fanontaniana mipetraka. Raha ohatra ka ianareo tsy natahotra sanction ny handravana an'iny institution iny assemblée sy ny tariny retraretra reo, rapitso afak'ampitso ianareo avy any Russie Tampotampoka eo aho, sanatria sanatria ladiavin'ny lela. Tonga izany sanction izany. Amin'izao fahasahiranan'ny Malagasy izao, mbola mahazaka hilatra vary sy hilatra menaka ve ny Malagasy? Na dia amin'izao Tamatave efa milahatra io, milahatra kely io fotsiny efa mimenomenona daholo nareo tanora, izay atao fitaovana amin'izao fotoana, manao buzz, mizara Tena io koa le mampalahelo, mampalahelo, mampalahelo. Na dia zay GDLR gardien de la révolution niantso moa pasitera nanao tsipaipaika mandefa aide amin'ny olona, isaorana aloha ianareo mivady any Tamatave an, izay miara-miasa manangona ny fanampiana. manao an'le izy an, tsy manao tabataba, tsy maka sazy am- zay mihitsy ny teny hoe avelao ataovy nareo mangina any, tsy asiana banderole zany, ataovy mangina ny fanampiana, hajao ny dignité-n'ny mpiray tanindrazana amintsika, tsy ny fahantran'ny malagasy, tsy ny fahorianan'ny malagasy ny araraotintsika anaovana fond de commerce ry havako ô! Fonds politique électoral, i-manipuler-na, hanagejana, atao otage ny vahoaka malagasy satria sahirana, tsy any le resaka, rehefa am'zao andro masina am'zao volana masina zao, zaho manao ramadan izao an, tsy hanaratsy olona aho, tsy hanaratsy olona aho, fa mba mitaky, mitaky ny fahamarinana, mitaky ny volonté politique-nareo mpitondra ianareo tompon'ny fahefana hoe ajanony zalahy kajikajy, kajikajy politika, kajikajy any am-paosy, andao aloha hijerena ny vahoaka malagasy. Andao aloha jerena ahoana ny ataontsika hiverina haingana ao anatin' izany ordre constitutionnel izany satria efa be dia be ny paramètre miteny hoe ma- vahiny miteny an'izany an, vahiny aty, inona no nataonareo nanjo an'i Madagasikara fa Madagasikara est ingou- ingouvernable hozy ry zalahy. De eo anao tafaeritreritra tafandinika fa ahoana? Tena zay hozy ry zalahy, am'zao fotoana zao ingouvernable Madagasikara, iza ny antsoinareo ho tonga eo? Za moa tsy hanao ohatran'ny olona sasany miteny ah Jesosy, mi-se re- manao référence am'i Jesosy, iza Andriamanitra, Zagnahary hitondra an'io, hum, ny hadalantsika olombelona ihany io, aleo tsika samby olombelona mi-regle anazy, velontsika any zany. Raha ny inona hoy zay any avaratra rakobain-dragnahary zay, zavatra hafa zay, tsy zakantsika olombelona zay, fa pour le moment tsika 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 malagasy, tsika no tompon'andraikitra voalohany, isika ihany tompon'andraikitra amin'ny fahantrantsika koa indraindray satria io zao. Ny fandehanana any Rosia de mitehaka daholo fa nahazo tapis rouge, fa tsy mba manontany tena hoe isika malagasy inona ny consequence n'ity zavatra ity, iza moa no nanome an'zalahy reto mandat hampiditra, tandremo ary sao de misonia, tena manana pouvoir ve ianareo am'zao hampiditra ny vahoaka malagasy sy ny firenena malagasy ao anatin'izany deal politique zany. Lanim-bahoaka ve nareo? Sa hoe tsy maintsy miwerawera? Ny mahita tombotsoa anatin'le fitondrana le miarakaraka amle mpitondra moa, fantatra daholo anie nareo e, fantatra daholo, raha hiteny anarana eto tsika, raha iza ndray ihany de ao mitady poste te ho directeur, tsy hahafantatra hoe te ho directeur na de te ho ministra te hanao inona. Am'zao situation ingouvernable zao, ny mahamaika hoe ahoana ny nivoahantsika am'zao situation zao, ahoana ny hidirantsika amy cadre constitutionnel, ahoana daholo reo institution, ahoana ny hanadiovana an'zany mafia retraretra manodidina fitondrana, na hanao election tsika de mety mbola hirafitra amle manaraka eo koa reo, de ahoana aloha ny ataontsika hanadio an'zany mafia retraretra zany. Ahoana ny jerentsika an'ireo hoe le olona miseho mafia, manam-bola, milliardaire nefa ny société tsy hita. Ny fitsarana moa efa manao izay tiany atao de ny mpitsara moa. Misy mpitsara mbola integre be dia be miresaka aminay. Fa misy zavatra moa noeritreretina hoe hanova zavatra nefa vao maika nampilentika zavatra ny sasany. Nampilentika ny sasany zavatra ny sasany, tsy hay hoe hoentinareo hilentika aiza izy ity. Ka tsy ataontsika lava ny resaka fa hoe tsy hanaratsy olona ny ataontsika satria manko vao miteny ny olona ray am'zao an, raha tsy olona an'i Rajoelina zany an, olona an'i Ravatomanga, hamerina an'i Rajoelina, hamerina an'i Ravatomanga, zay foana ny disque mandeha, zay foana ny disque mandeha, satria tsy tianareo i colonel, tsy tianareo an'izao, tsy ti- iza moa resaka anareo resaka fanakianana, fankahalana. Amizao volana zao tsy mankahala olona izahay, ianareo no mankahala olona, ianareo no manaratsy, mamorona hoe rehefa miteny ny tsy mety ny gaboraraka, ny amateurisme nareo mpitondra de hoe opposition contre ianareo aho, te hanala anareo amy fitondrana, te hanala anareo fa. Fa ianareo mamim-bahoaka lanim-bahoaka ve? Ka ianareo mieritreritra ny olona ho opposition? Na ny opposition samy opposition ary aty andafy mbola rehefa misy hevitra tsy mety de mifamaly, ny extreme gauche, ny extreme droite, ny parti gauche, ny centriste, rehefa misy tombotsoa ho an'ny vahoaka frantsay de mikambana nareo de manao vote, iny hitanareo hoe misy motion de censure, afaka ny praiministra le frantsay de soloina i firy satria misy interet iombonan'ny vahoaka frantsay hiarovany zany député zany, ny opposition zany afaka miaraka, rehefa tsy mety kosany an da miady reo. Fa ny antsika tsy fantatra intsony, tsy fantatra. Zay zao an mba tiako ampiatsahivina kely ho an'ny deux cent partis politiques mahery eto Madagasikara, rehefa hiady toerana hita daholo ianareo. Izao fotoana tokony hitenenan'ny mpanao politika be dia be, ahoana ny situation misy eo Madagasikara, ahoana io situation exterieur io an, tsisy miteny satria maninona? Miandry nomination, miandry poste, miandry quota, de rehefa miteny izahay an, de mitambatra indray nareo hoe manakiana hoe izahay no te hi-destabiliser ianareo, hi-destabiliser amin'inona? Hi-destabiliser ny fihinananareo? Ie, tena mi-destabiliser ny fihinananareo zay, mi-destabiliser ny racket ataonareo? Ieny, mi-destabiliser an'izay zay, satria be de be nareo ao amy fitondrana. miaro ny tombotsoan'ny mpampiasa anareo, misy groupe ny karana zao ery aksy any e, misy groupe ary zao e, misy groupe ry zao e, de mi- de misy conflit d'interet ao, fa iza ny groupe miaro ny vahoaka malagasy? Tsisy, tsisy, tsisy. Isaky ny sahirana ny vahoaka malagasy misy zavatra miseho de mihazakazaka daholo ny camera, mivoaka daholo ny vary satria maninona? Ny groupe ery manome firy taonina vary de ny groupe ato manome vary de mifampi-defia de manao banderole ty ny anay ty ny anay, de samy mamoaka ny anazy, iza ny matanjaka, iza ny manome bebe kokoa. Zay moa tsisy bebe kokoa fa ny kely anananay an, omenay an'i sahaza azy, zay tsy mi-defia amin'olona, samy manao zay tandrifiny azy, fa kosa rehefa interet iombonana, interet-n'ny vahoaka malagasy, fanana iombonan'ny malagasy Ty tsy maintsy miteny foana izahay na tianareo na tsy tianareo zany, enareo mpiaro zany nitenenanay an'zany an, enareo compte fake retraretra n'inon'inona ny commentaire nareo an, tsy misy rarahianay an'zany, ny anjaranay an mitondra miakatra ny fisainan'ny malagasy. Adidy masina ho anay mitondra fisainana ny vahoaka malagasy. Rehefa ianareo tsy hanao fa ianareo hiaro ny tombotsoanareo, tsy maninona izany, samy miaro ny azy fa ny anay miaro vahoaka malagasy sy ny tombotsoany. Mitodika tsy ho lava resaka aho fa mitodika manokana aminareo miaramila, tena mitalaho aminareo izahay, mitalaho. Eo am-baravarana ny danger, eo am-baravaran'i Madagasikara ny danger. Hatreto zahay te hahafantatra inona ny force ny tandroka niaro ny vozona, ohatran'ahoana ny firaisankinanareo miaramila, ohatran'ahoana ny fiheveranareo ny souveraineté Madagascar, ohatran'ahoana zany fi- hiarovanareo sy tena Tandroka anareo voza no hetahetinareo amin'izany Madagascar zany satria raha rapitso afaka pitso misy zavatra miseho eo Madagascar, iza no mbola sahy mijoro tena hiady ny tombotsoan'i Madagascar? Sa ianareo ao miaramila koa efa lasa adversaire an'i Madagascar zany hoe adversaire ny vahoaka malagasy? Sa ianareo efa tsy hiaro? Sa hiaro tombotsoanareo manokana koa? Eo zany ny fanontaniana apetraka anay indray satria efa mampiahiahy, mampatahotra ny zava-misy. Tsy tongatonga fahatany zany miaramila rosianina sy ny fitaovana be dia be tonga ao Madagasikara zany. De mieritreritra ve isika? Eo manko sintomako ny saintsika. Mieritreritra ve isika amin'izao situation misy eran'izao tontolo izao? Io ary iraniana matanjaka be io, ahoana no anaovan'ny amerikana anazy? Iny Venezuela matanjaka araka politique interne, miaramila manana fitaovana, inona anaovan'ny zalahy anazy? Mora ny miteny eo an'Afrika hoe nanao an'izao Traoré, Burkina nanao an'izao, Mali nanao an'izao. Fa isika Malagasy ve, ianareo ve tena miaina ny zavatra iainan'ny Afrikana ao? Izay tsy mivoaka fa ny publicité ihany no alefa. Io moa matoa un putschiste noraisina amin'ny tapis rouge aminay adieu la démocratie, adieu la démocratie, inona zany ny iadivan'olona izay hoe niady tamin'ny quatre vingt onze, hiady amin'ny didy jadona, hiala amin'ny didy jadona, inona nialana tamin'ny deux mille neuf nandrodanana ny économie Madagascar, hiala amin'ny didy jadona, arodana Ravalomanana. Inona ny ialana am'zany Rajoelina zany hoe mafia e! Zao e! Fa mieritreritra ve ianareo fa io ny solution? Mino sy manantena izahay an, ho diso zany fomba fijerinay zay. Tsy ho tonga amin'ny pire, tsisy olona mieritreritra hangataka zavatra ho pire handalo ho an'ny fireneny sy ny vahoakany. Mino izahay fa tena hitondra fahasoavana ny ataonareo, ho diso izahay satria raha diso izahay moa arahaba soa arahaba tsara, ho tonga amin'ny fahasambarana isika fa raha sanatria ka miseho ny sanction izay natahoranareo tamin'ny fandravana ny institution fa androany tsy atahoranareo, mahagaga sa efa tena hoe mandeha be ve ny famoahana ny harem-pirenena isan-kerinandro ao de efa atokisana fa ho hisy vola. Mino aho fa be dia be koa ny mpanao politika sy ny manam-pahaizana hiteny. Tsy hoe zay miteny androany manam-pahaizana na tompon'ny fahaizana fa non, mba mi-tirer sonnette d'alarme fotsiny izahay. Tsy manana fahendrena, tsy manana fahalalana fa manana vava miteny aho mampiahiahy ny zava-misy ao amin'ny firenena ka samia isika mijery, mandray andraikitra, miteny. Marina hoe betsaka ny fampitahorana, mandeha ny menace fa izany ny iadivantsika malagasy efa ta hatramin'izay. Tsy nisy mafy be ohatran'le teo aloha zay fa resintsika ihany izy rehefa nitambatra isika. Resintsika ihany rehefa mitambatra tsika. Ainga anie izao volana masina zao a, tondra fankaherezana, tondra fahendrena ho tonga saina ny mpitondra. Masina foana moa ny tanindrazana zay ny irintsika, masina koa ny fisiany vahoaka malagasy. Misaotra tompoko, mankasitraka anareo nijery a, mankasitraka anareo nandany mega ary mbola mankahery anareo aho izay manenjika na compte fake ary aho, mino zahay fa ny fanaovanay video toy izao an, mampisy karama ho anareo, mampiasa anareo mafy de tsy hijanona koa izahay am'zay nareo mba ho bebe karama. Misaotra tompoko.